Nitondra neva ny manoloana indrindra ny medisina tsihy ny fanovana ny mpikambana eo anivon'ny governemanta ny minisim-panjakana misahana nytetika asan'ny filohan'ny repoblika ny fampitaovana ary ny fananjariana an-tany Andriamatoa Rivo Rakotovao. Ny fanazavany moa nafantarana fa ny filohan'ny repoblika irery any no tompony teny farany ao anatin'izany fanovana ny mpikambana ao anatin'ny governemanta izany. Toy izao ny fanazavana. Noho ny fisiana minisitra roa nesorina tamin'ny governemanta, tokony hisy farafaharatsy ny fanitsiana teknika ny governemanta hoe Andriamatoa Rivo Rakotovao, minisim-panjakana misahana nytetika asan'ny filoham-pirenena ny fampitaovana ary ny fanazariana an-tany. Taorian'ny fifidianana ben'ny tanàna sy loha olona izay nitarika fifandanjan-kery vaovao eto amin'ny firenena, azo eritreretina ihany koa izy ny anovanan'ny governemanta. Na ry ministera ireny izany ampidirina, tena ampidirina mihitsy anatina ministera hafa izay ireo tokony ireo justement, na janona ho ministera feno izy ireny dia tsy azo atao hoe mpisolotena vonjimaika foana akory anaty fotoana maharitra, fa ny filohan'ny repoblika moa tena mijery an'izay koa izay hoe farafakeliny zany dia isan'izay réajustement teknika izay ny ao amin'ny gouvernement. Efa voalaza anareo mpanao gazety ihany koa moa hoe tsy fotoanany ve zao satria miova ny fifandanjakery eo amin'ny lafiny ara-politika ka tsy fotoana ve zao ny anovanany gouvernement. Raha zay eo amahatoko politika anay de mieritreritra an'izany tokoa zay ary manompo-kevitra amin'izany mba ahafahana miroso bebe kokoa ny amin'ny fitovizan-kevitra amin'ny fampandrosoana ity firenena ity ny atao ka io moa de ady politika zany eo ambadika, kanefa fifanajana ihany koa anatin'ilay FDP mety ny filoham-pirenena amin'ilay tazantsika tsara zao amin'ny fanondronin'ny olona teo tamin'ny senatera fa mitazona foana izy a an'ilay hevitra fotsiny hatramin'ny voalohany nomboka tamin'ny 2014 zay fisokafana amin'ny rehetra zay ngamba ataony anazy fa kosa ny olona vonona tovihevitra vonona hiaraka ampandrosoan'ny firenena ity. Manana ben'ny tanàna betsaka indrindra ary maro anisa ao anatin'ny anteny merandolona ny antoko hery vaovao Madagasikara. Mieritreritra kantoran'ny praim ministra ve ny antoko HVM? Fantatritsika efa mandalo any amin'ny fanendrenan'ny primatura dia mandalo any amin'ny raha ohatra misy zany a ny ainantsika izany a tsy maintsy mandalo any amin'ny assemblée nationale ny mandrotsaka ny olona hoe fisafidanany filoham-pirenena zay article 54 tsika ka raha ohatra tonga ny fotoanan'izany dia tsy maintsy mijoro ny HVM hoe retireto ny olona mba hitretinay satria manana ny groupe parlementaire koa ny HVM zany sy miaraka aminy ao anatin'ny sehitra zany raha ohatra hoa tonga zany any zany satria zay ny tsy maintsy fepetra raha amin'izay fa tsy hoe misy antoko politika anakiray ty ambadika ty de ty ny anay fa zay ny fepetraka. Raha ohatra moa zay no mitranga eto amin'ny firenena misy an'izay antsonjavatra zay a de mijoro mihitsy ny HVM manolotra ny olona zay tretiny atolony a amin'izany toerana zany. Arak'izany, andrasana ny fanapa-kevitra ny filoham-pirenena mikasika ny fanamboarana ny governemanta. Anova praim ministra ve ny filoham-pirenena sa anova amin'ny ampahany governemanta raha velona arivo? Mbola mizanao fanontaniana ireo taorian'ny fanendrena ireo ministra mpisolo-toerana ny docteur Brigitte Rasamuela sy Amad mpikambana ao amin'ny governemanta raha velona arivo ary voatenitry senatera.